Waduh. Mandrus. Mana fanatanana gaizan sa? Yene mana fanatanana kely mba mandrairay kely io e. Ohatra izay foana ianao rehefa mialohany atsehatra? Ye. Satria tena ohatra izao mihitsy mantsy aloha hoe amin'ny kolisy any sady ohatra nefa mifito zao efa nomboka amin'ny fandarana afaka manomboka amin'izay isika. Za zany raha ny tena marina mila manao kely an'izay aloha fa vonina koa ny tena zany hiatrika ny zavatra zay ho ataontsika androany. Ieny re, tonga dia mendala anary ianao a, tonga dia ndao atsehatra fa hanomboka avy hatrany ny fandarana. Ndao ary. Ndao ary. Sady manatra ny fiarabana amintsika rehetra, any an-tokantrano indray amin'izao alahady hariva fialamboly izao anatin'ny tontolon'ny mozika amin'ny endriny hafa mihitsy eto amin'ny coulissant TV. Miarabany mero. Fa ny miarabanoarana Pavy Laingoa dia miaraba antsika rehetra ny tokantrano any ihany koa manaraka ny fandarana coulissant TV rehefa hariva amin'ny fito tahaka an'izao dia manantitrantitra ihany koa antsika mianakavy a fa ny fandaharana dia natao anandratana mpanakanto a. Misy ihany ny mpanakanto izay ho asandratsika androany izay ho arahantsika eo avy hatrany satria hiavaka ny fandaharana. Efa mivonimbona ambadika ao izy ireo. Dao, dao tonga dia mijena avy hatrany. Dia mbola antitra ny terinentona ihany koa tompoko lasy tompoko vavo antsika rehetra ny an-tokantrano any a araka ny efa hitantsika tamin'ny herinandro fa nisy ny fanovana eto amin'ny fandaharana izay niasana ihany koa hiatsara hatrany izany rehetrarehetra izany a dia ny fandraisana bebe kokoa aminareo mpankafy any an-tokantrano any dia arak'izany dia efa misy ny pejy natokana ho amin'ny fandaharana coulissant TV ao amin'ny Facebook izany a ho an'ny roa mpifandraisana dia ny coulissant TV Plus Madagasikara coulisse on TV Plus Madagasikara izany ho antsika ny tokantrano any. Efa ny novahintsika amin'ity alahady hariva ity a anisan'ny mpanakanto manana ny maha izy azy mijery ambony mijery ambany mba ahafahana hoe manana tombatombana manana fotoana ihany koa amin'ny fandalinana ny mozika ao anatin'izany tontolon'ny vazo miteny izany a manasanareo tsy saraka aminay ato anatin'ny ora iray ato anatin'ny coulissant TV na ao amin'ny zato teboka roa ihany koa ianao a no mangila tsofina miamin'ny onjapeo a indrindra ny fandarana izay maminao indrindra isaky ny alahatako izao a vorona ve ny mpanakantsika dao ary dao ary. Zokla patunga sana yanawa feno todos dos fone neva yefa mandrusun ton magaka rao vita ne didam zat kapo pama didi zuknaka fanga mulats fatas nga emar na fachangan gando le dita ni jazakan ran kidna uza isi chilumbella uza sumura dumella patunga sana yani awa feno to dos fone nefa yefa mandrosun ton magaka rao vita ne didam zato kapoka mangidi zokonaka fangambola tsy fantatringa hoe marina fa tsy anganongano le didany iazakan rano kinina moa izay isika olombelona ho sasombora domelona levadinao ilevady tsy foy hatramin'izao ele manototatelo efa lasany ompibanky kely le filaifo ty fa ianao tefa vizaky ny pie trotroka one ka nanjary tsy revenytsony nanjary tsy revenytsony ireo safosafo jery efa novidinao lafo loko ti any anao fa tsy notsiny fa vao maikany todi tamosiny to mana hoe matorany tsara fa za tsy mavita devoara
zukula de mala yelo na wawa itia no te safa manote amzat bastum pok narola si jama bisa bisa we wutu tumbutu ne dris de mane tete e anza yizirit rif beti fa kaitan fena wati miantanan kanta vanden si jawindana na sato musala katanana. Zukula, de mala yelo na wawa, itia no de chafa manote, amza tu basum pok, narola si jama bisa bisa we wutu tumbutu ne dris. De mane tete, we anza yizret, ref beti fa kaitan, fena wati miantanan, kanta vangen si jayundana na sata msala katanana. Levado não, e levado fui a transar. Leman toda te leva lá se não bol para andar. Levo lifei, faia no deva visa que não pie. Busca o ne, canadar trevenço, canadar trevenço. Puro saf saf, terefa no vidina o laf. No que tinha ne no fati no tin, favo mais canto de damosin. Tomana we maturun saraf zat ma vida te voir. Angasitrahana fianifaniana tsotra an'izay iray izay zokila ao anatin'ny revy gloma, revy gitara, seul amin'ity harivariva ity tsy mangina ianao raha toka amijery ny fahitalavitra sy ny miaino onjapeo amin'ity harivariva ity atao anatin'ny fandarana kolisa andivy isaorana ihany koa rety mpijery mahafatrapo iretsy anisan'ny mandray anjara ihany koa amin'ny fanotronana ny mpanakantsika amin'ny anio mahazo toerana ianao. De faly miarabanao harifany dia tonga soa ianao tamin'ny fandarana kolisa andivy. Era batika rehetra tsika menakafy. Ia. Manao hoana ianao izay somary tsy salamalama ny hoenina efa elaela efa savatsara ve amin'izao? Iresaka efa taloha izany izany. Ataoko hoe tsy hiverena antsika intsony fa matoa izany izay tonga eto a dia efa ataoko hoe afaka manao ny zavatra rehetra hoe izay tadiavina aminay. Manamaisy azy ianao amin'izay sehatra ny mozika izay a fitondranao ho an'ny lentanao ihany koa ao anatin'la mozika fahazo mitentsy ny ohatra izay amin'ny ankabetsahany hiranao somary mitantara misy zavatra tianao tantaraina nandeha teo izao ilay hira zokila misy zavatra tianao ambara ao anatin'la izy ianao ve izany anisan'la mpanoratra hoe mpitantara na hoe chanteur narrateur raha araka ny fiteny vahiny? Ohatra nefa zatra an'izay izany efa trany am-boalohany izany hoe za moa tsy dia hoe mankafeo manahoana fa le mitantara sy mitendry zany izay zany no ataoko hoe ny ompana ny zavatra nataoko dia ireny izy ireny ngambany tsy ataoko hoe atsiana resaka betsaka fa mihira be dehibe ireny hoe mitantara dia ny olona koa zany mahatsapa hoe ohatrany hoe misy tantara ao anatin'ny hirako dia faly ako finaritra. Efa nisy fotoana ve efa ny hoe ny nisy tonkira ny fironinao manokana dia tsy ianao nanao azy fa nisy olona voasivana manokana anao an'io tonikiranao io eny safidinao? Raha ny marina aloha zany atreto a tsy mbola nanao an'izay zany zany hoe ny hirany soratako zany aloha ny akabiazany dia za daholo ny hiratsy fa efa nisy any a ray na roa ohatrany hoe ny rahako ny asa tamin'ny namana hafa zany fa ataoko hoe fetomboana angambo zany fa za koa mieritreritra ihany matsy a hoe ampihira ny zavatra niforoniko ho an'olona hoe izay afaka miara-miasa amiko zany mba ataoko hoe mba zaraina amin'izay zany le izy fa fotoanan'izao defa teny aminareo rehetrarehetra hoe zay lina amin'izany zany a ohatrany efa anompoka amin'izay dingan'izay tsika dia mifanatona sy mifampiresaka tsara fotsiny dia milamina. De ohatranao na mety hotoe-ponao raha ohatra hoe mahita olo ianao manao ny hiranao na mitondra ny mozika anao na ohatra hoe isy anao kopi kole anao mihitsy ary mety ohatrany ahoana ny andraisanao an'izay zavatra izay?
Ny andrasako an'izay zavatra izay zany ataoko hoe ohatran'ny mpira rehetrarehetra ihany a. Fetrireta za aloha zany raha raha misy olona hoe manao ny sangandatsako a, dia anisan'ny zavatra mahafaly ahy zany zany zavatra zany. Hoe mihira manao ny sangandatsako na hoe copier-coller araka ny resahanao teo zany, tsy hitako mihitsy zany hoe zavatra midikan'izany mantsy amiko a, dia ohatran'ny hoe rehefa nizara zany dia tonga tany amin'ilay olona tany zany ilay nizarako azy a, nandray azy tsara ilay olona dia hitako hoe averiny aty amiko ndray izy rehefa avy eo. Dia tsy dia tamin'izay nandeha teny an-dalana teny dia nisy olona manana fanontaniana atolotra ho anifany Tahoary. Araka ny fandraisana ny hira amin'ny fandrehitra amin'izay a, dia vazo miteny hatramin'izao ve mbola izay ihany ilay sehatra misy anao a, dia aiza ny sehatra tena mety hoe hifanakaikezana aminao? Hatramin'izao zany aloha dia mivazo miteny aloha zany no ataoko hoe sehatra hoe hahafahako mifandray amin'ny aminareo mpakafy a, zaho manko tsy dia mba mahay afa-tsio zany. Dia hoe aiza ny sehatra hifandraisana? Eo mivazo miteny ihany ka, mitikodinao tsika mifankahita tsika amin'ny zavatra rehetrarehetra izay mitrangy eo a, dia ao ihany ny sehatra hifandraisantsika zany. Dia ankoatran'izay nisy an'ilay teninao teo hoe maraina mandrapahariva ny andro ianao a, ao anaty mozika foana. Tsy voatery kosa aloha aiza kosa fa mba misy fotoana hoe indraindray mba manao zavatra hafa koa ny tena. Efa mifototra ao ambadimbadika ifanio foana ilay mozika maifanifany. Dia misy fanontaniana anankiray indray ary a, dia tsy ireo za manko niaka nianatsa tamin'nydio, dia ilay izy ve a ianao mihitsy ny nampitan'ilay mozika tany aminy, sa hoe izy mihitsy koa nefa tia an'ilay mozika? Idio ve ny resahanao? Ilay ry moa zany ataoko hoe ankizy atao trano e, zanako zany izy. Ka izy io ndray zany ilay mampita sy ny karazana efa ohatrany hoe efa zavatra efa iainana iato zany zany. Zany hoe zavatra mipita ho azy zany zany a, hitany eo ny zavatra ataoko dia mba mitsikilokilo ahy eo izy. Dia hitany hoe daoly ohatran'izao ny fandehan'ny tantara dia iny izy hitanareo iny. Zany hoe za zany tsy dia tena hoe nanao ohatrany hoe inona moa zany, nampiofana be nanampianatra be ohatran'izany, fa efa fiainanay tato an-trano zany ilay izy a, amin'ny mazanako azy dia tonga dia mandray fotsiny izy zany dia mandeha ho azy eo ilay izy. Dia zany mahita mahafinaritra, mahafinaritra. Mahafinaritra ny fandraisanareo anjara amin'ny fanontaniana raha sendra ny micro anay eny an-dalan-dalana eny isaorana ihany koa ifany amin'izay valim-panontaniana izay, fa ity misy souvenir eto ambany eto. Sary mbola noir et blanc be izy ity tamin'ny taona firy, nisy inona tamin'izany fotoana izany? Ity sary ity zany a tsy tadidiko intsony aloha ny taona fa efa elaela ihany a. Sary koa niaraka tamin'ny Rakoto Fra sy Ratovo Valia zany ireo a, niara-nitendry mozika izay tamin'ny toerana tsy tadidiko toerana io a, fa hoe io zany ilay sary ataoko hoe nisy fotoana zany a niarahako tamin'ny Ratovo Valia sy Rakoto Fra, zay ataoko hoe samy andrarezina mozika malagasy zany izy ireo, voninahitra ho ahy mihitsy zany zavatra zany. Tamin'ny taona firy tany izao io? Ohatrany efa ela ianao raha mbola tanora be mihitsy. Ilay izy kosa aloha tsy hoe tamin'ny fanjanahantany fa mety teo amin'ny taona roa arivo latsaka kely teo, natsaiky tany hoany zany ny fandinihako an'izy io. Tsy tadidiko tsara intsony e, fa tadidiko tsara mihitsy io sary io ka tena. Sary manaraka. Ty indray ty sary ity zany a, saryko teo amin'ny podium teo amin'ny kianja Mahamasina tamin'izany fotoana izany. Zay ataoko hoe podium ny fetim-pirenena. Mialatsiny a fa Andriamatoa Iandry Rajoelina mpikarakara ny podium tamin'io fotoana io zany a, dia nanao tamin'io fotoana io zany tamin'izany fotoana izany a. Zay ataoko hoe zavatra tsy napotsiko mihitsy, tsy hoe tsy napotsiko fa sedra anankiraiky io zany a. Hitanao ilay gitara menamena tendreko io zany, io zany ny gitara nisy teo ambony tsenina teo, dia nitendreko za moa tsy mpitendry gitara elektrika fa akostika, fa io moa misy zany dia nataoko zany ilay izy a. Ahoana voakany tamin'izany? Tsy fantako satria tamin'izany ako nanana hira tamin'izany fotoana izany hoe
nandehibe teto amin'ny fiainana de erony nataoko a de tsy nanana problema loatra akoatra n'le fitendrena ny ti gitara ity satria tena ataoko hoe nanany soaritra ina zany tsy bekery fa nafinaritra ny fiarahana tamin'ny fotoana iny satria ny zotra tsara daholo ny zavatra rehetrarehetra zay nataony mpikarakara ity faharoa manaraka ity indray a konsera anakiray ndraso hoe zay nataoko tao amin'ny trano fanaovana cinéma androksy tamin'izany fotoana zany tsy tadidiko kokoa vakibatsilana ny tita io konsera io zany tsy tadidiko teo amin'ny manodidididina taona roa arivo latsaka kely na mahery ihany koa zany izy io a ny akanjo nanaovako ity zany akanjo fotsy ambony ambany de nisy namana mpanao gazety tadidiko mihitsy tamin'izay a tao amin'ny expressa tribune le etar io miteny hoe fanga ifanivo natao didipoatra sao hoe manao akanjo ranitsy mahafinaritra le vazivazytsika tena tiako be zany rehefa ina zany ianao no ohatra ny manao akanjo ambony ambany mitovy androany ianao ohatra ny tsy nitovy ny akanjo nanaovana rehefa vonona ny akanjo ambony ambany de manao a zah ndray zany tsy de mba karazan'olona loatra hoe manao zavatra hoe programma be fa zay ti ndray zany a ny konsera iraisiray tao amin'nyroksiana zay nataonay sy tseloany ity zao tselony ty miafiny ty ambadiko ity a ny taona tsy tadidiko avy efa taloha aleo rehefa avindray ty izantsika any ndao ary rehefa avindray ty izantsika fa mangataka anao an'olotra iraray indray aloha ampijerantsika lina be angamba ny tany antrany tany e te ohatra ny efa ny tamin'izany fotoana izany e fa io izy aloha no hitantsika amin'nyitian'io ity a manasa anao indray izay a n'olotra ira ho an'ny any an-tokantrano ho an'ny mpijery tonga manotrina ihany ko eto amin'ny onfiany tv plus madagasikara dia mankafiza avokoa isika rehetra ndao ary aza mibedina masitsika ry fiangonan-drazana raha elaela ho tsy hitahita sy tsy hitazatazana angamba tsy meloka raha tsy ho tonga raha milahady fa mbany akafa ndray zay sy razezy no hifampitady fa ny amiovaova tsy misy andro raikitra ny andro sabata ndrandray alahady ndrandray asabotsy ndrandray atalata tapotra ho aniko ny kômnisy ny enakisoa fa sady mpandray ihany vita confirmation ihany ko ka tsy hitako zay efandirano zako tsy te hisahirana hoe ifandresy lahatra mandavataona tompoko ray ny fikirana lanitra ray no hidirana rehefa sitraky ny avo de tonga ny fôny tsy hitako zay ifandirana zako tsy te hisahirana hoe ifandresy lahatra mandavataona tompoko ray ny fikirana lanitra ray no hidirana rehefa sitraky ny avo de tonga ny fôna ray aza mba tsahotsahona fa manany ihany hoe makorely mponoana hoe tsy rarako zany zay atonga anao any an-danitra aloha imasona fa zany ray aza mba resadresahana toko mponoana fangamony tompo protestant sa advantista na hoe razambe ny any vatican fansisa degistra amikoloa de mitovy tsy misy afizy rehetra ka zay sendramo de fitsofoako tsisy fepetra ka tsy hitako zay ifandirano zako tsy te hisahirana
Oi fandresy lahatra mandava taona Tompaka ray mifikirana Lanitra ray no idirana Rehefa sitraky ny afo de tonga ny fôly Tsy hitako zay ifandirana Zako tsy te hisahirana Hoe ifandresy lahatra mandava taona Tompaka ray mifikirana Lanitra ray no idirana Rehefa sitraky ny afo de tonga ny fôna Fôna Misy andrety mpijery tonga eto amin'ny TV Plus Madagasikara ireto maniry manana hetaheta ihany koa mba hifanakaiky kokoa amin'ny mpanakantsika anisany mbola tanora vao eritreriny kanefa ny mankafy an'izany vazo miteny izany tonga dia omeko sera vetrany angamba izy ireo amin'ny fanontaniana ho anao ifania meko azy ny mikro dia anao miaino dia mamaly rehefa avy eo Miarabo anao ifania Miarabo Misy fanontaniana kely ho anay mpankafy izany Hoe ifania ve tsy matahotra sivana amin'ny tonkira somary sale ohatra hoe vakipatsilana na ohatraohatra izany za zany raha tena nandinika ry izandry a tsy de nieritreritra mihitsy a zany hoe inona moa ny ifandraisako any amin'ny sivana sy ny censure amin'ireny iry ireny satria za zany mahita kosa hoe tsy de tena tokony hoe inona moa ny idiran'ny censure amin'ireny iry ireny zany satria hira amin'ny teny mazava sy ny mahitsy sy tsotra zany reny hira ireny a ary ireny zany tsy mbola hoe nanivaiva na nanompan'iza n'iza za zany mahita hoe tsy za raha vaovao be ampiko zany fanontanianao zany a hoe ahoana la sivana tsy mbola nieritreritra an'izay ampiko zany ohatrany hoe za zany mihira malalaka fotsiny hatramin'izay hatramin'izao zay nisy volo lava be zay ianao taloha fa naninona ny tapahana dia lasaiza sa ve ny ova fo raha ny tena marina zany a nisy fotoana tsy dia salama loatra zany ka vokatra la fanafodino aniko zany dia mihitsy anadolo ny volo za raha tamin'izany kokorage a dia efa nividy an'ireny la satroka silamo ireny a mba efenako fa naniry ihany moa la voloko ny farany fa le izy zany tsy hoe misy inona kore inona ny antony a fa raha tianao mbola azoko ambolena io zany mbola azoko ambolena io raha tianao hoe azo atao ndray manlalava an'io zany fa zay ny antony nahatonga an'iny zany antony teo amin'ny fiainako a tsy maintsy nitapahana la voloko a satria antony ara-pahasalamana ara-panafody a nihitsana daolo ny voloko ray manontolo dia tsy maintsy nakipaka daolo izy zany fa za koa mba mieritreritra ohatranao a ohatrany te hampaniry an'la izy indray a nisy ve ny mozika anao a napitanao zany hoe tao anatin'ny sehatry ny fampianarana mozika ihany koa ve anao raha ny tena marina za tsy mpampianatra mozika zany fa fa le olona le hoe le ohatrany hoe ataoko hoe ny lalovan'la sanganasako zany makafian'ny sanganasako a no miteny amiko hoe ahoana ny ifandraisantsika eo mozika dia mampianatra azy ireo zany maninona moa tsy mampianatra mampita zany hoe ohatrarana zao ny zavatra azoko ampitaina aminareo satria za tsy manana inona moa qualification ana hoe mpampianatra mozika zany fa za zany hoe mampita ho any zay hoe mahatsapa hoe misy zavatra tokony ho zarainy aty amiko dia efa nanao an'izany aka efa nanao impe dehibe mihitsy ary mbola manao hatramin'izao zany hoe mizara ny mizara traikefa amin'nyzika zany zay ngamba ny tena marina mizara traikefa ho an'ny namana zoky zandry a zay lina amin'izany dia singa ray ao anatin'izany a nisy andeha ataoko hoe singany anankiray tamin'ireo olona nampitanao a tonga ihany koa namalo ny antso a dia tonga hizara ny mozikanao a ho an'ny mpaka fiainy an-trano a narery a hitondra ny hirany ifany daoary ahoana ihany aky ty momba atsika ty famakarary andro tokotoko reo raisy reninao
ke famakalao mamola vula fika paisarantsika tsinafuna ituni famila fieverana ni funi fayanao la yantiko chavela novatiko satiu sai teulla chai chai topai mtuna tunana timana na fengunana tusatia le pananana ambani firazanana darana kapvazu eweza zana vela mpianikiazu wowowo ndi ndi maninamu ramifakati sikiaru kuna darana buanja wena futu bonemba fitiavana lebe indindu Oche delis patis sensisa sensis alevita nam paradis yene ke kwe farai sereni tu punididi fisika nu tum chafidi suyani sikaru firai mukundu sati lifeiti te uduri Siwela de utunga, rosasa tunga tunga Tochantu kwizani, fasaju kwa zandwani Panisi tataraku, zaya facha facha tuanga tukwatu Waturchi kia mchutu, faresa kama lutu Razani, razansanu, misiambu, misiambani Ulazechi kia mkiala Faula dala dala, siandevu na batuna, semanava kafnuna, fapinu tirsaina, fachita kuinchuna, sela zaina. Wowowo ndi, ndi, maninamu, ramifakati sikiaru. Kunatarana buonja wena futuponemba, fitiavana lebe indindu, wochetlisi. Patis sensisa sensisa alevita nyam paradis yene ke kwe farai sereni tu punididi fisika nu tu chafidi yene ke kwe farai sereni tu punididi fisika nu tu chafidi Sotra zandre a tsaroko tsara anao a anisany toko hoe zandry zandry maromaro a nianatra kitara tonga tao amiko tao teny mandrefeza zany dia nitravy kitara tao tsika tadidiko tsara mihitsy ianao nary hoe ahoana ny kitara dia niaraka tao tsika nyrindra ny fotoana maromaro zany Iny hirany tendrinao tao iny zany a anisany hoe anisany hira koa zany tao anatiny inona moa zany ny zavatra hoe nampitako taminao hoe ahoana ny le revy zany a anisany hira ny anaranao tamin'izany zany le izy dia mahita anao mitendry le izy eto a zany a dia hitako hoe tonga anao ihany le izy eny amin'ny ny akapobeany fa mbola mila miona kely tsika fa ndraindray ohatra misy mbola tsy ampy kely eo anannanina eo mila mamerina lesa fa mianatra kitara problème ny lesany dia zao rehefa mahay zavatra io lesany dia ohatra mingitika tsy hitantsony lesany rehefa avy eo mba teko any miteny amin'ny lesany hoe misy kely tsy feno ihany eo anatiny eo fa rehefa malalaka lesany dia za nge mbola eny foana e tonga avy makasitraka Za le kolisy ny fampianarana tany ambadibadika tany a ianao koa izany mpampianatra za tsy mpampianatra kitara fa hitanao le prevy fanilotra an'le zandry reto zany tonga any amiko any mba hianatra an'le hira dia mampita zany fa za tsy mahay mampianatra kitara zany fa mampita fotsiny anisany betsaka ny manao an'ity vazo miteny ity a raha ny sokajy taona sy ny sokajin'olona no ndeha omenanao ny famaritana azy hoe aiza ho aiza ny fankafizan'olona azy saika tanora avokoa mantsiny nandray anjara tamin'ny hiranao teo a afaka faritanao ve hoe sokajy taona manahoana sokajin'olona manahoana ny hoe mpankafy an'ity vazo miteny ity
le tena maharitra an'izay eto aloha zavatra sara marina fa tanora daolo zao ireo hiteto reto zany fa le olon-dehibeko mantsy indraindray le tsy tanora zany a any ihany koa izy fa izy tsy haiko miafikafinanyna mirevy parsi any ambadibadika any dia tsy hitana hoe ahoana ny hamaritana azy zany fa raha ny hoe ny raha ny tamberina miverina ty amiko zany a dia mahita aloha hoe ny vazo miteny aloha zany anisany ataoko hoe asokazana vazo anankiray eto Madagasikara manana ny lanjany koa zany ohatran'ny vazo rehetra satria hitako ihany zany hoe ny sokajy taona ny sokajin'olona ny sokajim-piainana rehetrarehetra zany hitako hoe tsy de lavi tany le vazo miteny satria le vazo miteny koa mantsy raha marina miresaka ny zavatra iainan'ny olona rehetra nge tsy akanavaka ka noho izany zany akaikin'ny olona zany izy io dia ny mpihira vazo miteny zany tokony akaikin'ny olona ihany koa zany dia zay ngamba ny azoko avaly anao hoe izay eo ihany eo ihany dia zay voafiainanao sy voafintinao zay ley izy fa raha ndeha hoe atao bankitokana dia mety ohatrany ahoana reny fahitan'ny mety hoe olona eny an-dalana eny an'izany hoe ifany zany sa mozika any mety jereo ary ny sary borgara dauphine no faly miarapo ny fany tonga eto amin'ny polisy hiranao a dia isa tena nytaizanay mihitsy hatramin'ny mbola kely ireny hiranao ohatra rehetrareny ny ahy aloha zany fahitako ny hirany fany a dia mahafinahitra satria miresaka ny akapobeny fiarahamonina izy dia zavatra misy sady miantsa amin'ny fiainana ary ny hiranao rehetra dia tsara teo sady tamin'ny fiarahamonina zay any dia zay niaraka tamin'ny nintoanay sy dadatoanay a jery hatramin'ny spectacle tany amin'ny sainte famille tany amin'ny tany an-tsahamanitra zay toerany misy anao ireny reny hiranao inay aho rahalahy mpiasan'ny voari raha miresaka manokana zao tsika hoan'ilay hira hoe ilay masira dia anisan'ny mahafinaritra satria hoe hoentina hatrany ambilany dina zay natao dia mahafinaritra lay fomba fanehoana ilay zavakanto ary maresy lahatra aloha e miarabany fany tonga eto amin'ny kolisy nisany anankiray akafizako amin'ny fany zany a dia ny azo mahitsy ny tonokira mahitsy ary milaza sy mitatitra ny fiainana amin'ny ankapobeany ohatra zao mitantarany lehimena izy dia mipiasika ny fiainan'ny olona ny amoron-dranomasina sy ny safanjonoana miresaka ny adina koa izy dia tena mitantara ny fiainan'ireo mpampiady akoho sy momba ny akoholahy sy ny fikarakarana fikojakojana ny biby sy ny tombontsoa azon'ny olona avy amin'ny biby zanony zay zany ny fahitan'ny olan'ny fany a mihinao fa marina avokoa zany zavatra rehetrarehetra zany satria anisan'ny mpakafi sy mpanaraka akaiky anao izy ireny araha ny fahenoko azy teo aloha dia tena marina ny voalazanao a zavatra marina satria izay ny tsapan'la olona tamiko zany a dia tsy za mihitsy ny andiso an'izany fa hitako hoe zavatra tompona daholy nanady ady nandinika fotoana vitsivitsa teto fa hitako hoe misaotra anareo tsy misy zavatra diso mihitsy ny zavatra voalaza zany fa vre tafita tokoa ny afatra madio hoe tonga ny ampotsofompiaino a misy izay domiverina izay a io ihany koa izy manatry maso eto mahaino an'izany rehetrarehetra izany fa dia tafita ny afatra eo ihany koa anareo izay mpanohana sy mpijery akaiky any fany a mangataka hira ray izay mpanolotra ny any an-tokantrano ihany koa inoko fa liana be amin'ity hira angatanay aminao ity mety ve afaka mangataka hira ve ie misy hira anankiray tokoa zany ity mitondra ny lohateny hoe mivaky batsilana ary mifanojo la eritreritra ie fa izy ity indray zany namana anankiroa tsy za zany no hira azy fa misy namako anankiray a mpitendry gitara i namby dia ny namako anankiray mihira azy indray zany dia ny namana ankoay dia izy roa lahy zany no irevy an'io vaky batsilana eo zany a ka dia metsika sehatra izy daohatra dao zato izy
portikoa aleo vakipatsilana fa indrikoa takintoana irana fa sanatri otrun bukana mbati maikeri maikinya no mariazi yernandro zao no niarako taminao tekakao fa terenao lavizao hoe kitakitano de ataoviny rara fa ratsy zany de ilao zanao a fa onoa fa ino ty mamaikeo e kanefa latsy hoe sasakelo mitsaika Zalo, tsumbula mfama turana Antena mu, zaza vorai rano rano Patalua kwaza tsaka kufam purutaka Ni fandina kwaz, indra indra mbula utaka Arndi indra, ita fambula kizi Fam sio mlai, te ulebe izai tizi Tere wane, tumbane veti anloni Ntona ne Azio pasuana tomi Ramsaro mboalio te anala salat koni Oe tsipana mbadi ufa komni uvoluani Fara tsiandrenau ni vati tsikaru Izao te zau anda wakavansa luo De ilalau ilalau antanana Ka izase anau nu anau tatas mama Ratsy tindry te andraso hoe vetivety Izao akia, izao angamba no mety ô Ny krismasy ao efa tombotra kely De izasy anao, anao aribady noely Ka ianao mari, izao kosa tsefa De ifankaty, tandry tandremy anefo Tandremy malala, tandremy ndray so mitongy Oe isare atala ao anatitra nomby Fatatara masina no lalao fitsika Tatara masina ka aoka tsisy tomikio Ny fakapana tsy ho tafiditra ho velively Fa saola iteraka Jesosy kely Aoka tsy fisandray aloha de tsy namana Ary avy aty avy ametrahako tanana Farao indri, hoe tafahoatra ny vavako Manambady, manambady rera avako Tsofiky rano mba tsy sarimborimbo Tsy ahita angano, lay masahita bingo De mirary zo, ndaninareo raha hitambatra Mandanako hoe, manao vatsikonina sambatro Maleova tena ry kiala mpanao kopisoroka Ary marena tokatranjaza maroka de satria ilaingo teo zao efa nangatakira de nianaranao tsy misaraka amin'le hiranao anankiray le sabotsy tantara mahafinaritra be sady ohatrany hoe efa nandrotsirotsy izy iny hatramin'ny fahazazatany zany tantaran'le sabotsy zany de mba fangatahako kely androany raha mba mety fangatahanay moa zany sazareo mpakafianay tokantrano mino mihitsy afa mitovy hevitramiko de mba te hita endrika hafa indray hoe mba ianao no mitendry azy tendrena fotsiny Raha eny amin'ny fiarahamonina eny zany isan'andro aho zany miaina an'izany foana misy olona hoe bandy na sifa na tsaiko hoe andao manao le sabotsy tsika dia le hira moa hain'ny olona fa izaho zany no mitendry azy dia efa manao an'izany foana aho zany ary zahako mbola anao an'izany foana dia raha tsorona le resaka eny e tonga dia saraina aminao a fa misy namanao ambadika ao namanao ambadika ao a hitondra an'le hira sady mba hoe mba
surprise kely any zareo mpakafy any tokantrano any mety amin'ny endriny hafa indray ny lesabotsy lasa lady satria hoe lady androany fa lesabotsy a entin'le namana anankiray hiaraka amin'ny fany dia ankafiza raha aza misaraka aminay daoary e daoary Velonanila angulusi manungu ukanila chilasi biji vualuani awamni lala sinuru ravita namu kapuchi Rebiana ati sanda biliu Indi ni vibada badani miana tani abidi Faile sabuchi reri chusa nuto usa usa Rana mochi tipuche fatunta Nulu veni tamini zuchi nilebe indinda Aochi zane rani ena tananungu tena Kana nitri chachi mura mura Ile puchi suwa sinisi naita Ta anfatumbi na minci Neri kiri kya techi teru Na nau fampi ta ana Chikari ini tami ini zai Renama ani voku lukulu Chara chara siampi fitova Na kala satindra musi Vaka dia vaka teni saini faira muse Zaina toni usakai za chara Nana tinu china alala nanara anyakuri Kivi kivi leza buchi fatuyi niveri Ani eri deni fi indalasi Kana munzi nifara nidabiliu Siu ta antorina Ile sabu cikeli Di malaza panoci di paita Ni sekuli Cina taman manci Kana leu ni nivanga bau Ni lalau si mire ni renyo Afaka ma diu diu Riraya mandrenyo Na china na jana reu Na ya kanzu vurun chichai Sini sisa azatao chirambi na reni kilunga Sana tria chai taita na savi charanga Fani zaza dia zaze ni yani Mande fera rade anana ni chara Leza buchi ene Leza buchi ena Leza buchi anana Yeah
Mankasitraka ny rotsikalo nanotra an'izay hira izay a. Izany izy izany rehefa tsy manao rotsa fa manao vazo miteny. Mankasitraka anao amin'ny hira mahafinaritra iny. Misy fahatsiarovana manokana ve tamin'ny fahafirotoana izao nahino ny hira iny voalohany? Tena efa tamin'ny fahazazana loatra mihitsy. Tamin'izay somary nikotrana an'io hira io ara dia dia misy tamberina be, tena farak'izay tamberina be nazareo zay hoe dia farak'izay sorana ny fanifa. Dia ohatrany hoana ary ohatrany hoana indray ary ilay toe-pony fany izany hoe teo izao ianao niainy foana fa zao indray ianao sady niara-ny aina, niara-nitendry mihinao fa sady nametsivetso ihany koa ianao tanatin'izany rehetrarehetra izany. Ohatrany hoana ny toe-ponao niainana izy teo? Ny ahy izany ny toe-poko ohatrany hoe miaraka amin'ny zandry izany tary ohatra anareo zao za moa tary ihany keo zany tena tonga dia hitako hoe tsara zany ny fiainana, mamy atrano ny fiainana dia oka mba akatsiro ny dodoly zay. Ia dia tena mankasitraka anao ary zay rotsikalo a tamin'izay hoe andeha atao hoe anjara briky hoe satria nentina sady fanandratana azy a dia maro be ihany koa, maro be ny sehatra hitana azy io a fa mbola ho hitantsika mian-dalana eo zay rehetra izany fa dia tena mirary soso mankasitraka. Mandrosoa asana dia farak'izay isaorana koa ny TV Plus a dia amin'ny fanasana dia mankasitraka anareo a dia mankasitraka ny Zoky Fany a sady Ray aman-dreny mankasitraka anareo mianada dia mandra-peona indray. Eny ary mandra-piresaka fandaharana moa dia mitohy hatrany antenainay fa mitovy toe-po aminay anareo miara-mandrotsorotsy miara-mahatsiaro ny tantarany lesabotsy ihany koa sady miady rima ilay izy fa hijery indray arytsika zavatra anankiray firaritso kely monja avy any amin'ny mpakafy tany a daro jerentsika ny sary jerentsika tsisy dia mirary soa zany ho an'ny Fany e fantatra moa ianao amin'ny anarana hoe Roland a i Fany a dia toy izy nofahazo miteny fa mahafinaritra e dia mba ho vina indray ny raha manaraka mba ho eninay ie mankasitraka. Zay mankafy foanana mbola kely ara toy izy fa tsara raha soa. Ia dia betsaka ny zavatra hitan'ny Fany eo amin'ny tontolon'ny kanto a dia mirary soa ny Fany amin'ny asa zay ataony ary mbola noho izy any ihany koa izany kanto malagasy izay tena mahamalagasy ny malagasy izany sotra toko. Sotra toko mbola variana be izy mbola mpany jery aloha rovina hoy ny raha manaraka indray mba hoenona ay efa misy any fa tsy miandry lazonika efa misy any efa bobaka be bobaka be. Mankasitraka anao manamafy ny firaritsoa anao ihany koa a mba ho ela velona ao anatin'ny mozika ho ela velona ihany koa amin'ny lafiny rehetrarehetra isaorana ny tany an-tokantranotany anaraka ny kolisanjivita amin'ity alady hariva ity mirary herinandro sambatra sady afaka sady zay ny vizambizana farany herinandro mety hoe na dia nisitaka kely a dia miala voly ihany koa atao anatin'ny fandarana fa dia mirary soa antsika rehetra misaotra mero ihany koa tamin'ny niarana nolotra ny fandarana. Ia dia misaotra indrindra anao laingo mankasitraka indrindra i Fany a isaorana indrindra koa ireo ekipa teknika satria zay sy laingo mety hoe miseho eto afa maro be ireo namana miara-mibaby izay ley hoe tongotra miara-mamindra sy soroka miara-milanja mitondra an'izao émission zay ivoaka tsara any an-tokantranonareo any a ampatsahivi ny antoina fa efa misy ilay pejy coulisse amin'ny TV Plus Madagasikara efa misy ihany koa ilay hashtag COTV raha toy ianao ka tia aneho hevitra raha toy ianao ka tia anambara zavatra momba fandarana raisinay ampifaliany zany isaorana indrindra ianao any an-tokantrano a aza tonoina nyfamerenana zay ampatsahivi ny laingo amin'ny ilay alarobio avy zao amin'ny telo ora latsaka fefany sy sabotsy amin'ny roa ora latsaka fahefany a isaorana ny mpijery tonga nafana fo tety aminay tety Ivanjambotso tety a mankasitraka anareo mankasitraka ny Fany mankasitraka ny ekipa rehetrarehetra ny mpanaraka akaiky ny TV Plus Madagasikara indrindra ianareo izay fanany Colaissant TV mametraka ny veloma mandrapitafao anao a irairay no amaranantsika azy velomo mankasitraka toka. Raha ny fotra ny vadinika polisy angamba tsisy mampiavaka azy amin'ny fotra rehetrarehetra misy ka hoe ananany avantazy fa nisy anefa lehila lehilahy tsotra sy mahi
tsy nangeta eta mafy ny hitany fotra ny vadinika poly sy antitra di ho izy na tsiaro ary talohan'ny falebiazako karaza poatra maromaro no efa hitako sta zako taone ny vadiny tatsa sy ny vadiny receiverany sy mba manahoana kosa la zany fotra ny vadinika poly sy hitady efa nahita ihany mifotra ny vadina gendarma izoko kotoraky zany vadiny inspektera tena marina ny zanako azany andefa mandro ny laraka ao amin'ny justi isy izaho anefa sasa miandro ny fotra ny vadinika poly isy raha mbola nitarainao a raha nitaraina teo razoky de nisy vadina pra nanatonazy nanome toky hoe ho faranako eto androany mihiry firinao tsy isy ho aseho ako anao avetrany fotra ny vadina poly isy aleloia tsy nofitsony ho irangabe ny dradradradra isorana neny ao ambony tateraky ilay revinga dra de ny tsintsisy andrasondrasa lay akanjo ny lava tsy many ify fa maika ny ahita maso ny fotra ny valininga poly isy indrisy anefa fataona mpitrotra loatra ilay no tsiritiny efa ho dimampolo taona mihoatra tambony kibony ilay sipa teo no maty tampoky izy de tsy nahita ary tsy ahita ny fotra ny vadinika poly